Ara-tanindrazanay, tany sarobidy masina tokoa eh. Fantatrareo amin'izany hira atao izany fa ankalaza ny fa tsy mankalaza e. Ahoana moa fitenany hoe commémoration? Tsy haiko ny filaza an'izany. Izany hoe fahatsiarovana izany. Fahatsiarovana ny faha-29 ny volana martsa rahampitso dia mitodika any amin'ireo mahery fo, any amin'ireo martiora isika izay namoy ny ainy mba ho fanafahana. Dia rahampitso izany no ataontsika izany fahatsiarovana izany. 75 taona lasa izay. Tamin'izany zareo tena niady mafy mihitsy ho an'ity tanindrazana ity. Ankehitriny mba misy fanontaniana kely apetrako hoe aiza tsika izao? Eh. Dia izay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa na dia izany na tsy izany ara hiaraka hifaly tsika amin'ity hariva ity, hiaraka hitsikitsiky tsika dia amin'ny miaraka amin'ny telma foana mazava loatra dia mbola miaraka amin'ny fanentanana foana. Manaova masque satria mbola eo anivontsika mianakavy eo ihany foana lay aretina, lay aretina covid 19 io a, de mbola manentana ihany foana koa zany zay a, manaova masque, ma hajao ny elanelana, na de misokatra ary ny fampisehoana ary maro izy ao a, maheno ny feo le kopa-tanana lesy ho an'lah Rija, ny donan'ny samy ngeza ho an'i Rija zany a, Rija Rija, de mataovy ihany aloha ny fahamalinana. Malina tsara fotsiny dia mitandrina tsara, manasa tanana amin'ny savony, amin'ny gel na solution hydroalcoolique, dia mba mihatakataka ihany, mba manajanaja iray metatra eny foana. Dia ny tena ny tena vahaolana lehibe indrindra dia ny fanaovana vaksiny. Manentana foana izay manaova vaksiny, mbola tsy tena tsy tapa-kevitra ianao a, dia mieritrereta tsara fa tsisy afaka miaro anao afa-tsy ny vaksiny, dia manentana izay manaova vaksiny. Dia manaraka izany hiaraka hifaly tsika. Aleo aloha tsika hifaly hitsiky kely miaraka amin'ny Nirimage sy ny Foyer amin'ny fandaharana toraka e! Andao ary anie! Andao. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Vivez des moments plus forts. Suivez vos émissions préférées sur votre smartphone. Maintenant, c'est possible. Achète ton smartphone, gagne des bonus et Telma TV gratuitement. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Noho vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, toa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Harena be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misy ao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Tena mahafinaritra ity aminah ty. Tena 100%. Zao lesy ny nature. Tena mahafinaritra Ao anatin'ny nature. Elah raha saiky nanala akanjo alao any akanjo fa zao no tena izy saika tsy nety nanala elah. Zao mahafinaritra. Tena tsara ny rivotra. Ay ay ay. Ary zareo tsy manao fety a? Ah reo tena ah isan'ny ny zoma sabotsy lahady wa fety rangah ty zany. Ino moa filaza zany e? Fetara be ry zareo, fetara. Fetara. Za za ary asainy makao fa le rangah le tompony le ao tsy manaiky. Vao hitany eo elah de eo tsy maintsy misotro za fa tsy misotro toaka de fahalalam-pomba fotsiny no sotroiko. Fahalalam-pomba de mba misotro e! Fa tsy ho ao aho androany ka! Aa kosa. Ino mahataitra anao? Sokatra lesy io a! Zany an? Hum. Ay i Amélie! I Amélie! Ay Amy. Amélie. Amélie anaran'iny? Ie. Misokatra sokatra eo amin'ny 5 taona eo io. Aa ka le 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 vehivavy ka, le vehivavy. Hay, Soa, Soa io. Ohatry, nahoana lesy mba raratsoina teto vadin'i lahy mba mba mba. Mpanampy io, mpanampy ato an-trano. Ya, fa mba atao madiodio dia mba ampiakanjoina any amin'izay mba mba mahafinaritra e, mahafinaritra mijery azy ohatr'izao. Mpanampy ve io? Mba hahatsarana izay vehivavy letsy izany. Zany e? Dia lahy zao ve lesy dia tsy. Lahy hono mandainga lahy mpanampy ahoana lesy. Mpanampy io ka. Zany an? Dia tsisy hanina mihitsy ve nareo dia nareo ianao sy izy ve ve ny eto amin'ity tanàna be ty ve? Dia tsisy mba hanina kely ve mba. Ah sanatria, sanatria. Za lesy dada haiko ny manavaka ny sentiment sy ny asa. Azonao? Fa tsy tsisy azy zany. Azonao? Ah le sokatra e. Ka zao ndry izay indrindra mantsy i Soa somary ohatry ny marary tratra izy io. Soa marary tratra dia mba natoron'olona zany zay hoe le sokatra no fanafodiny io. Dia rehefa mba ohatr'izao zany avoaka ny sokatra dia rehefa hariva atao eo ambany fandrinany eo le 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 sokatra dia mba ny mahagaga kosa tsy nihetsika intsony ny aretin-tratra tratrany tsy dia mikohokohaka. Zay le sao dia mahafinaritra. So elah lesy ny soratra. Mahafinaritra fa aloha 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 Elah ve dia tena tsy hisotro n'inona mihitsy e? Ah efa ampy le sakafo teo nge. Fitondrany soa any. Ampy le sakafo teo fa tena ao tsara mihitsy. Kafe nge dite. Aoka zao aoka zao manaraka indray. So tongava foana lesy e, tongava. Tongava manaraka indray. Mahafinaritra ny fiarahana sy ny resaka. Tena ao tsara. Ok lesy e. Ah. Miala tsiny aho somary taraiky aho azafady. Azafady lesy. Miala tsiny. Azafady fa. Ka ino e efa ahoana? Iny azoko le sms ny lahy, azoko le sms ny lahy hoe hoe very le sokatra sy ny sisa. Ka ka hitan'lah moa zany fa ny hoe ahoana re ny teneniko an'izy e? Amin'le firahalahiana sy ny fiarahana sy ny maha mpinamana dia tsy hoe tsy hoe za tsy hoe manendrikendrika an'lah, tsia, tsy lavitra ahy zany fa tsisy nahafantatra an'iny sokatra iny afa-tsy elah. Sokatra 5 taona iny an, i Amélie efa lehibe an, chiffre iny, chiffre be iny. Za tsy miteny hoe elah no nangalatra fa sao dia mba disodiso kely any amin'lah ny izy na tsy fantatro, sao dia mba hitan'lah ny misy azy, azon'lah. Zao letsy izy a! Iza moa le mpanampy lahy? Iza moa le mpanampy moa? Inona moa no idirany amin'izany e? Eny mba Inona no idirany amin'izany? fotsiny iza moa? Soa! Soa! Aa! Za tsy hoe manendrikendrika an'lah hoe matory ao amin'ny soa elah. Ah! Tsisy misy e? Lavitra Tsisy fandraisana misy e? Asa dia asa. Raha ohatra moa lah zany matory amin'ny chambre an'lah dia hitan'lah ao le sokatra. Satria le sokatra le iza moa? Amélie. Hitan'lah ao amin'ny chambre an'lah ao. Ao? Ie. Satria na napetrako napetrako amin'ny chambre an'lah eo le izy ka. Napetrako eo le le maly le za le hody iny de nibataiko de napetrako amin'ny chambre an'lah eo. Zay zany mba hijereko azy hoe lah moa zany angamba zany tsy natory tao amin'le chambre an'lah lah de tsy hitan'lah le sokatra fa tsy hoe manendrikendrika an'lah zany fa le le sokatra ao ka. Ataovy resaka tsika sy ianao. Ah, eh, zay zany. Ka ao zany le izy ao amin'izay. Ah. Inona no ilainao akeo? Kiffe ta zik et zappe comme jamais tes téléréalités, tes séries, tes hits sur ton smartphone. Maintenant, c'est possible. Avec Telma TV, c'est quand tu veux, où tu veux. Le futur est dans ta poche et la télé sur ton smartphone. Tapez vite le dièse 11 étoile 6 dièse et inscrivez-vous sur Telma TV. Telma TV, safidiko tsotra malagasy. Toy vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Haingana be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Ie. Dia iny aloha ny azo natolotra tamin'ity andro alatsinainy faha 28 volana marsa ity. Dia amin'ny asabotsy indray tsika manao mivantana ohatran'izao. Fa tadidio fa isaky ny amin'ny fito sasany eo dia mandeha mivantana foana i Torakia hamerenana ny zavatra rehetra efa nandeha nanomboka tamin'ny 2003 hatramin'ny izao. Dia mankasitraka anareo foana fa ianareo no matoy izao anay e, zay no tena marina. Eto moa zany araka ilay fomba fanao tato ato zao a, eto ry Mamy Nirina JR dia premier coms hono izy, dia i Joely Mantriniaina indray deuxième com, dia i JH Anatia. Ana Amatia, troisième, dia ny Njara moa zany de hoe vaksiny aza hono an, misy video hitako. Ah zay eto moa zany efa miteny foana hoe aza de mitoky amin'ireny loatra fa misy dokotera, misy mpitsabo eo de anontanio ry zareo an, fa matetika zavatra mivoaka misy antony be dia be le izy an, maromaro zay zay zao za zao natao vaksiny maninona? Be dia be ny olona natao vaksiny an, fa aza de mitoky amin'ireny loatra zany, Toky ah, Toky moa izy teo, tsy fantako indrindra na izy teo. I Njara a! Njara. De i Fidison a, milay e, milay i Fidison a. Eo i Olonirina, de eto indray a, Njara RB official a, tratra ianao le, tratran'inona ato ny tratra. De eo indray i Joely a, tokony any amin'ny chambre ny tokony any amin'ny chambre hono i Soa. De i Jeannot kosa dia manao bye bye a, hay bonsoir Eric, bonsoir monsieur Jeannot. I Olonirina kosa milay be a, ny avotra Andriams de miarahaba e! Eh, mahafinaritra tsinona mba mifampizarazara ohatran'izany a, de mampirisika anareo koa zay manorata e, de mba vakiana de mahafinaritra anie mba mifampiserasera e, de izay ny afaka nahazo naroso tamin'ity alatsinainy ity a, fa ny Telma mpanohana ofisialintsika, ny Nirimage, ny tarika Foyer izay mitambatra ao anatin'ny fandaharana Torakea dia mirary herinandro mahafinaritra hieren-doza ho lavitry ny aretina ho antsika mianakavy dia hifanena eto indray isika amin'ny asabotsy. Dia mametraka veloma finaritra tompoko, mandra-pihaona e! Mwah!